tao anatin'izay andro maromaro nisy ny hetsika fanomezan-dalana ny fanamorana ny fahazahoana fanomezan-dalana anorona ho an'ny eto amin'ny kominy Antananarivo renivohitra dia hitsikaritra izany fa maro ny lina tao anatin'izy teny ny fahafampo ho an'ny rehetra no tadiavina raha ny fanazavana noentin'ny tompony andraikitra avy eo anivon'ny kommune ary dia itoy hatramin'ny fahefatra ny volana novambra izao izany hetsika izany tsisy kosa nefa ny fandraisana ny antsoita taratasy ny voalohan'ny volana novambra izay natokana ho andro tserasa antota taratasy sy efa dimanjato sorarivo momba ny fahazon-dalana nangana trano ny voarainy anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra tao anatin'izay roa herinandro nisy ny hetsika fanentanana nataony tetsy amin'ny tokontany benylampanontanàna etsy Analakely ho fanomezana fahafapo ireo mpanjifa izay mbola tsy nahatratra izany hetsika fanentanana izany anefa dia nahemitry ny hiseho hatra amin'ny zoma efatra novambra ho avy izao ity hetsika ity fangatahany be sy ny maro a dia nampiana ny fotoana hanaovana ny fandraisana ny taratasy atao anatiny ity opération permis de construire ity ka notoizana hatramin'ny zoma fa efatra ny volana novambra enina ambin'ny folo sy roa arivo izany koa manentana antsika izay mbola tsy nanao taratasy a mba ho tonga fa mbola mandray taratasy ny kommune hatramin'izay fotoana izay nanamarika ny CUA fa tsy misy ny fanatanterana ny hetsika mandritra ny andro tsy fiasana sy ny faran'ny herinandro mbola izy kosa ny hetsika fanentanany eny anivon'ny boriboritany ny boriboritany fahadimy sy faharoa tokoa no fantatra fa tena marisika indrindra amin'izao fotoana izao ny boriboritany fahenina kosa dia mila manao ezaka ho hiatrany ny tompony andraikitra